Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia mandrahona amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara noho ny fisian'ny alizay. Etsy ankilan'izay ihany koa dia misy rindrin-drahona na ilay antsoina hoe front ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika izay tombanana hanakorotana ny toetry ny andro ankapobeny aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara amin'izao faran'ny herinandro izao ka hatramin'ny alatsinainy. Raha mahakasika ny any an-dranomasina indray dia an-drivotra manakaiky ny tendrony avaratra, torak'izay ihany koa ny morontsiraka atsimo ary manomboka eo Mahajanga ka hatrany Analalava. Ho an'ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono an-dranomasina izany dia mila mailo sy mitandrina hatrany satria mety hanonja be na hahery ny ranomasina. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha sy Analanjirofo raha maka endrika tandrifin-drahona izay orana izay any amin'ny Nosy Be sy ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana. Hisy tandrifin-drahona mety harahan-kotroka amin'ny vao maraina be ny aty amin'ny faritra Androy Atsimo Andrefana ary ny tapany atsimon'ny Menabe. Ny faritra sisa rehetra moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko ny vao maraina. Misava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Raha ho an'ny tolakandro indray ary dia miandrandra oram-baratra mety hialohavana na arahana tafiotra indraindray manomboka aty Anosy Be An'ala, mihazo an'i Marolambo, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy, Androy, Atsimo Andrefana, Ihorombe, Menabe ary any Amelaky. Ny faritr'i Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony kosa dia andrahona amin'ny ankapobeny, mety hisy ihany ny herijika hisiana tandrifin-drahona. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary andrahona ihany ary izany ho an'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Mety hisy ihany moa ny erikerika kely na orana malefaka any amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny indraindray. Raha ho an'ny maripana voatombatombana, raha ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, eo anelanelan'ny 21 ka hatramin'ny 29 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary tafiakatra hatrany amin'ny 21 ka hatramin'ny 36 degre any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 37 na 38 degre aza moa izay indraindray aty amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka, Boeny ary ny faritr'i Menabe. Raha ny toetry ny andro ho amin'ny alahady kosa indray ary dia hitoetra hatrany aloha ny tandrifin-drahona izay mahazatra aty amin'ny manodidina ny Sambirano raha toa ka miandrandra orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka izay ialohavana tafiotra na arahana tafiotra indraindray manomboka aty amin'ny faritr'i Melaky, Menabe, ny ataniny atsimo andrefana, Anosy, Androy, mipaka hatraty atsimo atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Ihorombe, Matsiatra Ambony, Amoron'i Mania, Vakinakaratra ary any Bongolava. Ny alina kosa no vinavinaina mety hahazo an'izay tandrifin-drahona izay ho antsika eto Analamanga sy ny faritr'i Betsiboka fa amin'ny ankapobeny dia mandrahona aloha ny andro. Ny faritra sisa rehetra tsy voatonona teo kosa toy ny aty amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny avaratra andrefan'ny Nosy dia andrahona na andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana voatombatombana izao amin'ny alahady izay dia manodidina eo amin'ny 26 na 27 degre hatrany ho an'ny afovoan-tany raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Betsiboka, Boeny ary Sofia. Ny hamaranantsika azy dia ny toetry ny andro ho amin'ny alatsinainy izao dia hiseho indray aloha ny orana malefaka aty amin'ny manodidina faritry Sava sy Analanjirofo raha toa ka azo orana tandrifin-drahona hatrany mety rankotroka moa indraindray any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ho an'ny afovoan-tany iray manontolo mihazo ny faritry Melaky, Bongolava, Analamanga, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, Miitatra hatrany amin'ny faritr'i Menabe, ny tany Atsimo Andrefana, Anosy Atsimo Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany dia miandrandra oram-baratra avokoa. Ny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny ihany no somary andrahona na andrahona mitsitokotoko. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aty amin'ny faritra Atsinanana sy Alaotra Mangoro mihazo an'i Betsiboka sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Raha ny maripana voatombatombana ho amin'ny alatsinainy izay izao dia ahitana fiakarany kely aloha ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degre eo, raha toa ka 35 na 36 degre hatrany izany any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.